Fa rehefa mijoro amin'ny heviny izy tokony avela hiteny. Tonga eto miaraka amintsika izy ankehitriny. Niraisiko manokana, niresaka tamiko ary niresena lahatra mba hangatahako Ray aman-dreny Fanapera, Colonel Fanapera mba hiakatra ety mba hanazava ny heviny ihany koa ao anatin'izao fivoriana eto amintsika izao. Misy zavatra tiako hampahafantarigna antsika avao koa. Io lehilahy io, io ny nagnavotra ahy tamin'ny fagnenjehana ahy tamin'ny 2002. Ho nisambory aho fe nandositsy ka tsy nihita mandritra ny fito tao. Ka rehefa niavy izy 2002 le fisamborana ahy, nitadiava aho amin'ny Alameke eny nagnaia, avy eo tamin'ny 2009 rehefa nandray ny fitondrana izy, niala le fitondrana teo taloha de niboaky aho, la nanao fety, ka misaotra azy izay. Faharoa manaraka an'izay, mikasika an'ity Base Toliara ty. Zahay zay manohitra magnaraka an'ireo le vahoaky reo e de misy antony. Laha manahaka ahy zao professeur littéraire aho ka tsy mahatsapa ze tokony hisy amin-draheny fa misy olo manam-pahaiza siantifika na momba ny fitrandrahana harena an-kibon'ny tany io namoake taratasy namoaky boky iaby am-pelatagnanay io. Ireo olo ireo zany no nilaza hoe tandremo raha toy fa Misy fiantraikany, misy ho loza hateraky ny raha toy amin'ny fiainantsika olombelo. Raha zay anefa, ny tena mampalahelo anay amin'ireto le olon'ny base Toliara reto, lafa rozy zany no magnazava raigna amin'ny vahoaka, teneny fotsiny hoe ingo ny taratasy soniavinareo fa raha hahasoa anareo toy zao ny fandehany. Ka aia le olo ambanivohitra toy tsy mahay taratasy igny ampanavinao sonia avao fa tsy no manao igny fa mila fagnazava raheo. Ary minoa ahy nareo fa na hatramin'izay tsy fagnazava ro ambaran'i Base Toliara am vahoaka fa fagnambarà. Toy fanjakana ho trandraha raha toy hahasoa anareo raha toy soniavinareo taratasy toy. Izay zany gn'azon'ny gn'olo matetika. Fa laha raha ny hazavaigna aminy io, zao anie ny fandehany toy, zao ny fandehany toy, mety ho niresy lahatry olo reo. Tsika lahy ny zavatra tsapanay. Reberebe le vahoake ka izay ny antony hi-insistevanay ary mbola miangavy izahay an'i Président de la République hoe ampanaovo tsara lahy le étude hijery ny faharatsian'ny raheo na sur le plan environnemental izany fa sur le plan scientifique. Ohatra fotsiny lazaintsika hoe tsy mahakasika aire protégé io raheo. Mora anie ny tenany izany fa izao, miala tsiny, mitsaoko tomboko ao aho Monsieur le Président fa henjahenja teniko toy, laha ohatsy izao mana lakoro iha ka lakoronao ao no voafefy ao, Ka lafa voafefy lakoro io, avy olo zay manao maloto akaikin'ny lakoronao eo. Hivola anao hoe, oh manava maloto eo avao koa iha fa misy lakoro aho. Hanao an'izao avao ve iha? Ndra io ro tsy agnaty lera protégé, rehefa magnodidina azy io, Manimba azy fa ka mavandy tsika. Zay le ny raha volaniko ka ambarako atsika. Sao. Bonsoir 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 bonsoir. Video hely juste fagnazavagna raha mandalo ao Base Toliara. Hitanareo jiaby fa mikapokapoko nahita soit disant colonel Fanapera ny ah miaraka amin'ny namadiky palitao volagniny sasany. Diso anareo, diso anareo fôtony zegny edy volaniko aminareo mahatsara raha ataonay aty e, ze mahatsara raha ataonay aty, a raha tsy hain'ny gasy pourtant reo mipetraka Madagascar agny ze mahay raha mandalo ao à Madagascar ary source-nay source sure, zay mitandregny, zay magnaraka ary zay mizaha. Hitanareo tsara colonel Fanapera nanonga tamin'ny strade nde président tsy nijireny, azonareo? Nde président tsy nijireny tsy nagnano serrer la main hoy direct izy nandeha tamin'ny Am pupitre anazy tagny izy nangala micro nazavainy fetsy le fitondragna ny Andry Rajoely ndraiky ny gouvernement ny NC Christian tegna fetsy tegna fetsy fa hitantsika momba le izy koa misy raha mandalo ataony ataony gendarme ataony maramila Mila alefa magnano dementi zegny le lehiben'ny gendarme soit lehiben'ny maramila mivolagna fa ah tsy marigny. Nalaindreo image ny colonel Fanapera, hitan'ny vahoaka niady colonel Fanapera teo, olo jiaby mivolagna fa ah namadika palitao le colonel Fanapera, zavanareo tsy nalefandreo jusqu'en farany le video ny colonel Fanapera. Azonareo? Igny fo sary alefa mivolagna fa ah colonel Fanapera namadika palitô niaraka amin'ny fitondragna izy tsy or que nazavainy tsara. Azavainareo resaka base Tulehara. Ah nisy étude natao ataovanareo transparence zay boka tsy hain'ny fitondragna ty magnano raha ara-dalàgna magnano raha transparence tsy hain'ny fitondragna ty zegny. Azonareo zegny, raha hain'ny fitondragna ty, mamadiky loha ny vahoaka, mamadiky loha, mavandivandy amin'ny vahoaka, magnano promesse d'ivrogne, ah soit magnasary magnamia vary karaha vary igny ampandroso Madagasikara, alevanareo vary jiaby namezanareo vahoaka igny, vangianareo tracteur. Aleo nareo mamboly vary. Exemple a! Alefanareo vola jiaby nalainareo nangala avion nagnano conseil des ministres igny. A! Ataovanareo video conférence conseil des ministres anareo. A! Ataovanareo video conférence alefanareo vola jiaby igny va soit amboarinareo école, soit amboarinareo l'hôpital. Soit vanganareo sambo mandeha mizaha exemple amin'ny ranomasigny eran'i Madagascar mi controle raha mandalo ao à Madagascar. Exemple fo raha volaniko aminareo zegny a! Hamaly koa za resaka novolagnin'ny président fa be maro miteraka olo eto à Mada- à Madagascar. Volaniko aminao araiky fo. A! Tsy problème n'olo miteraka problème ao à Madagascar, problème ao à Madagascar tsy fa tsy tsy fisiavagna ny asa, a! Hitanareo rô ma rô génération rô miteraka volagninareo igny, igny agnefa retraite ny olobe tsika taloha. Azonareo zegny, olo fa retraité igny, zegny atiavany, izy koa anao magnano exemple tsara amy la France aty, olo miteraka amiagna vôla, amiagna vôla, direct dinihanao amizay aby zegny président an, olo miteraka hagnano dépense, hagnano dépense, hivanga couche olo igny, hivanga ronono olo igny, hivanga raha jiaby zegny olo igny. Donc ampidiko vola amin'ny fanjakana à condition que fanjakana magnamboatra usine magnamboatra raha ampiasaigna. Azonareo? Donc Fetsifetsy porinareo tsy miady aminay aty. Olo ankadalenareo ribiribenareo amle vary io tsy jirenay volaniko zegny. Zay mi continuer mivolagna anareo fô anareo raha raiky fô volaniko aminareo Tsy tondranareo firenena malagasy direct nareo mialà deposer demission nareo deposer demission nareo vandivandinareo depuis le debut jusqu'à la fin basy eky basy eky tu vois anareo colonel irany président mi dementir raha marigny ah colonel Olobe nareo zegny masaky mi dementi raha marigny a! Ho avy anareo Nosy be a! Anao président masaky mivolagna amin'olo bon tsy mandeha l'école le zaza sakinao mivolagna zegny amin'olo zanakanao ndraiky mahazo mandeha l'école tsara. Ha! Fa ho avy ao misy sambo avy ao Anosibe ao, boaka aia izy igny? Ha! Nareo koa mandafo tanindrazagna, raha jiaby mandalo ao hainay volaniko zegny, raha jiaby mandalo à Madagascar tsisy raha tsy hainay, ha! Iza asitrikinareo amy gasy fôtony asitrikinareo information jiaby, zay ndraiky eto mivolagna raha marigny, ha! Nikaiky zay ta Tulear ha zalahy karakôry resaka colonel fena fanapera aha fa ianareo fa ianareo fitondragna ty e raha malandy avadikindreo joby a hitanareo fa nanonga strade izy tsy nijirena aby le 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 président izy direct nivolagna Transparence raha tadiaviny fo ty raha io tsy hainy fitondragna magnano raha transparence volako aminareo zay tsy hainy fitondragna a niany rô ho avy Anosibe volaniko aminareo maray koa rô avy Anosibe magnadio lalagna Nosibe magna comment dire asitriky toute la misère du monde Asitriky. Mivolagna fa mahay mitondra Andry Rajoely. Andry Rajoely c'est le pourriture de Madagascar miaraka am Mamy Ravatomanga. Andry Rajoely mamono Madagascar, mamono Malagasy. Affaire Nini Donia tsendriky vita, ny ananareo jiaby fa miady agny andeha Anosibe. Anareo Anosibe koa vendrapory. A! Magneky raha zegny, zanakanareo ekenareo tsy mandeha l'école, a! Jusque pour agnaboaka fa président mamim-bahoaka, anao tsy mamim-bahoaka, volaiza anao mitaritr'olo, volaiza anao mitaritr'olo ambanivolo jiaby, Forcer-nao ireo tsy mandeha miasa, zanakandreo tsy mandeha l'école. C'est du viol monsieur le président, c'est du viol. Anao vola mila castregna olona atao mi-viol, anareo roeny, anareo fitondragna anareo tokony castregna. Ah. Raha anay jiaby andeha vonenareo volaniko zegny. Amboara asa. Amboara usine fa tout le temps tout le temps promesse d'ivrogne-nao aboakanao maquette aboakanao vadinao efa nagnaboaka maquette ny usine ethanol aia usine ethanol fa nagnaboaka nareo maquette resaka lalagna aia lalagna. A! Donc tsy olo jiaby ankadalainareo volaniko zegny, tsy olo jiaby mety ankadalainareo ribiribianareo, zegny volaniko aminareo matsara ze magnano alerte, matsara ze magnano alerte io, hitanareo raha sitrikindreo igny, igny hitanay fo izy volagninay aminareo, ary Tulear mbola tsy magneky base Tulear. Tsy hiteny fa nivolagna aie cahier de charge ataova raha mazava ary zegny koa resaka colonel fanapera aboa raha mazava fa hitan'olo jiaby fa tsy mazava meme en France aty misy terre rare zegny olo tsy magneky resaka terre rare tsy mety mampiasa produit anao andeha monomono. raha soit le le faune le flore tsy maintsy andeha voniagna zegny. Olo tsy d'accord amizegny monsieur le président. Le 180 millions millions par an volagninao zegny, vandinao zegny, vandinao zegny. Ah! Tourisme mampidriky 180 millions zegny par mois par mois monsieur le président. Il suffit juste que au lieu que nareo volaniko zegny mangala avion depuis anareo nitao fitondranareo io mangala avion nareo magnano magnandrasa vary anareo vangianareo avion baka zegny ampidirinareo amizay tourisme amizay baka zavanareo resaka tourisme zavanareo izy ko tsy mampidiky vola 180 millions zegny ah. Ary tsisy anja andeha hampiasa base Toliara ry vahoaka Toliara. Faux koa zegny. Ah. Raha tadiavin'ny vahoaka volaniko zegny. Fahasalamana, éducation, développement, lalagna vita soamatsara, mamboly. Ah. Vangia tracteur le vahoaka volaniko zegny. Ataova forage. A! Fa tsy olo andeha kadalainareo ah! Ny an'ity colonel ny vady namadiky palitô tsy namadiky palitô ampodiko aminareo tsy namadiky palitô fa nalefako agny video ny tapandreo aby tsy nalefandreo jusqu'à farany video izy magnazava tsara ny tapandreo video zegny ataon'ny président nareo mamim-bahoakanareo io kine tsy mandeha l'école zanakan'olo Allo miambigny président forcenareo olo andeha hiambigny président? Président izy koa izy nagnaraha raha tsara ok d'accord tsisy raha manjary raha ataony président ty volaniko aminareo tsisy raha manjary izy mahavandy isaka izy mivolagna volaniko aminareo magnano interview tsy maintsy mahavandy mamitamitika vahoaka. Ah. Ny any soit disant le solombavambahoaka andeha andeha comment ça andeha handravogna gouvernement ny premier ministre anareo jiaby ao mila ravogna ah fitondragna an'Andry Rajoely mila ravogna. Ah! Olo tsy andeha kadalenareo ah! Prenez l'exemple de capitaine Traoré volaniko aminareo, anao monsieur le président esclave du salon, anao esclave du salon, au lieu que anao nivolagna tamin'i Macron ah renégocier tsika les accords nataon'olo fôtony avec le temps tout change. Avec le temps tout change. Za français volaniko zegny, izy koa raha raha tsy manjary ataon'ny vazaha, za tsy pour le vazaha. Ah. Za agnisan'ny nivolagna Macron démission, karaha Andry Rajoely démission. Izy koa tsy manjary aminakahy tsy manjary aminakahy fô. Donc monsieur le président volaiza anao mavanda ny vahoaka, volaiza anao mavanda ny vahoaka, volaiza anao mamitamitika vahoaka, anao soit disant agnano mieux que Ravalomanana, anao pire que Ravalomanana, anao magnagaja olo pour rien, olo masaky mivolagna andeha gadrainao, ino dikany 13 mai an, place de la révolution. Nagnino tsy ambelanao olo magnano revolution anao koa nivolagna voalohany ah amin'ny fitondragna Marc Ravalomanana vahoaka privé de liberté d'expression vahoaka fa tsisy droit de l'homme fa tsisy anao le pire anao zio magnano pire que izy donc un moment donné tsy voatananao raha ty mialà moramora monsieur le président apetraho etat fédéral anao miala moramora voleza anao mamitika vahoaka. Voleza volaniko anao mamitika vao ny any Tuléar andeha fitanao amare olo nivonianao ny nidonia nivonianao andeha fitanao koa vahoaka ny Nosy Be fa miamby olo zio zay efa mahazo appel ha iraky ato e ino iraka volagno. Ah! Ho avy Anosibe zegny président, mila mamafa raha. mila havy zegny misy fankamba fikambanana tsy haiko aboaka Ambilobe, tsy haiko aboaka aia mila havy andeha hitsena président, c'est quoi ça? Mais c'est quoi ça? Donc mais volaiza monsieur le président, anao fa tsy tian'ny vahoaka monsieur le président, volaiza olo forcenao, ça s'appelle du viol volaniko zegny, ça s'appelle du viol. Isaka anao mivolagna magnano interview c'est pour dire des conneries mais des conneries. Aia fabriquenao connerie io? Fabrique des usines, fabrique des hôpitaux, fabrique école fa tsy connerie fabriquenao isan'andra. Magnasary mitondra quat-quat anao a! Azao mba tsy mahay manipulation nao amy resaka image. Olo koa fa mahay. Natoa nareo ao fa miady misy antony, anareo samby anareo ao fokony miady e, misy antony, ke ny any vahoaka hihetsiky, anao magnasary volagna fa ha ha tsisy olo tsy tia base Toliara zay fa olo madinidiniky tsy tsy tia ampandroso Madagascar, anareo tsy tia ampandroso Madagascar tout simplement, anareo tsy tia ampandroso Madagascar. Anareo mavandy, zay aty mikeky FMI, zay aty mikeky banque mondiale, ireo mivolagna pour l'instant Madagascar tsy mahazo raha, ah fa anareo koa mangasary mivolagna ah atsika andeha angataka 24 milliards de dollars pour lutter contre le rechauffement climatique, ataonareo karaha fa nazonareo le vola, mbola tsy nazonareo le vola ary mbola tsy henoko olo andeha hagnampy anareo. Fôtony agnisan'ny vôla azo ao alainareo rasainareo sambanareo ao. Olo jiaby koa mahay raha zegny e. Firy vôla nazon'i Madagascar depuis que anao mitondra monsieur le président? Firy vôla fagnampiagna nazon'i Madagascar? Ah! Atao ino Téléphérique. Atao ino téléphérique? Na ino tsy nivangianao avion izy io volaniko zay, magnano tourisme atsika, na ino tsy nivangianao tracteur. Ny ananao ravoravo, chinois andeha agnamia atsika raha ty de mais tsy vola agnatin'ny paosinao monsieur le président, vary tsy vola boaka agnatin'ny paosinao. Dikan'izay amaiza isaka semaine amaiza 25 kilo vahoaka malagasy jiaby vary izy koa anao fa tsy tegna miasa ro amaiza 25 kilo toutes les semaines amaiza ro ambilà ro mipetraka an-tragnondreo a olo mitady asa Fa tsy mitady karaha karaha akoho boka vahoaka io ty amiagna akoho amiagna amiagna vary amiagna tsakotsako lera bonne année amizay voniagna karaha zay boka ataonareo io anao fa vita monsieur le président propagande kony e propavandy fa vita anao mbola agnisany agnatin'ny propavandy anao Ino asa naboakanao, nataonao depuis qu'anao io? Ino usine natsangananao depuis qu'anao io? Volagna boka. Ino usine? Au contraire, alitra ataony bras droit nao Mamy Ravatomanga, igny ndraiky maresaka ao. Vandivandy au dossier forogniny agnagadraigna olo igny anareo cent pour cent pare donc zay kazakadalenareo tout simplement firy misy bateau aroe zegny ao Anosibe ao vao avy araiky cinquante mètres tsy haiko aia a zay eto fo mipetraka zay mahita raha jiaby a ho avy Qatar andeha angala volamena koa Ho avy koa Qatar andeha angala volamena a! Fa de anao fa ho avy any boka, isaka anao avy any boka misy problème fô, misy problème fô, misy bateau avy fô isaka anao avy any, a! Ho avy any koa zanakanao, a! Anao avy any tsy mandeha l'école tsy haiky, Macron avy tsy miasa le vahoaka, a! Mila magnadio, mila magnadio fôtony 26 juin avy. Donc tous les cinq ans Andry Rajoely magnamia vary gona araiky le soit ny ana Tuléar soit dans cinq ans koa atao tany hafa tous les cinq ans karaha igny karaha zegny propavandiny Andry Rajoelina. Donc je suis désolé, je suis désolé, zay tsy magneky zegny, ary volaniko aminareo colonel Fanapera zegny tsary namadiky palitao, za fa mivolagna aminareo, ity le fitondragna ty mamitika mavandy magnano promesse d'ivrogne a, fa hitanareo raha jiaby mandalo a, any izy volana miteraka tsy hainy zebu misy bosy, qu'est-ce que qu'est-ce que mais mais franchement je je suis désolé, mais ce président là il est foutu, mais jamais vu un président pareil. Zay volagny capitaine Traoré, l'esclave du salon. Andry Rajoely, c'est l'esclave du salon. Au lieu que izy minégocier les accords passés, tokony volagna izy basy eky, ataontsika karaha ty izy, ataontsika karaha ty. Non, c'est le seul, le seul africain, volaniko aminareo zegny, c'est le seul président africain tsy regninareo mbô miessaye négocier. A anareo volagna Côte d'Ivoire tsy négocier. Côte d'Ivoire 2003, za tao Côte d'Ivoire, volaniko aminareo, 2006 za tao Côte d'Ivoire koa. A ny négocier Côte d'Ivoire, za mila métro, volagniny président ivoirien, anao mila métro, ok, amaza milliara za akory tsy nahazo milliara zavanareo. Côte d'Ivoire zio zegny atao Petit Paris, ataondreo izagny agnarana Côte d'Ivoire. A Yamoussoukro capitale ny Côte d'Ivoire, Abidjan capitale économique. A état fédéral mandroso, état fédéral mandroso. Afrique du Sud, état fédéral mandroso. Éthiopie, état fédéral mandroso. Angleterre, état fédéral mandroso. Nintsika nzay mila atao état central fô, état central comme ça hoanindreo zay raha ty hoanindreo. Nintsika igny amizay mila vary anareo, atsipy vary any, mila ino anareo, atsipy igny. Non, je suis désolé, basy. Voilà zegny fa azavaiko hely fô zegny, volaniko vidéo-nakahy tsy ataoko lava parce que haiko méga sarosarotry mégan'olo fa maresaka fiaignana Madagasikara, fa raha ny marigny, colonel Fanapera tsy namadiky palitao zegny fo, volaniko aminareo. Le fitondragna ty mamadiky fa hainareo e, fôtony anareo sasa mila preuve, mila preuve, preuve fa hitanareo, hitany masonareo preuve, Madagasikara tsy mandroso. Hitanareo maso fa Madagasikara tsy mandroso. Problème atsika vahoaka mbola eo dondontogno eo fo, mbola mizaha fo, fôtony ireo maramila ireo le fautif tokony agnadoso le président io, ireo koa manginy karaha le vahoaka koa. A maramila tokony au contraire, maramila colonel masaky magnano démenti, or que raha fa marigny, a or que raha fa marigny. Aianao mahita colonel karaha zegny zala midémenti raha marigny? Ma mahavita mamono frère d'arme-nazy boka izy amizay, mahavita magnagaja frère d'arme-nazy. Dikan'izay maramila tokony ravegnina, ravagnina ao a Madagasikara, tokony ravagnina ao a Madagasikara maramila zegny. Tribunal tokony ravagnina ao a Madagasikara, fôtony Andry Rajoely io président tribunal, a Mamy Ravatomanga io président tribunal, NC Christian io président tribunal, tokony ravagniny. Avocat raha adoso, député tokony adoso, ambilà rô telo fo mitondra a, fôtony ils font la pluie et le beau temps. A donc ino dikany? Ireo président fokontany, ireo maire, ireo député, ireo préfet, a donc tsisy antony eky, tsisy antony. Nde sasany aby mavozo député to tokony hagnano motion de censure dra mavozo, mavozo député. A déjà député tsy haindreo asandreo, tsy hainy député asandreo araiky magnasary mivolagna ah andeha Maurice, mais l'image parle d'elle-même, monsieur Boura réglage e. Anao nandeha Maurice iny, nandeha ia amin'olo Nandry Rajoely? Nagnino volagninao fa amin'olo Nandry Rajoely izy? Tanao agnatin'ny salon'olo igny nisy sariny président Nandry Rajoely, azonao zay. Donc olo Nandry Rajoely anao andeha Maurice, andeha za olo Nandry Rajoely, tu vois? Donc Tsy olo aty volaniko aminao zay aty mizaha la moindre faille hitanay fô. Tsy ambarako ahy, andeha Maurice marigny izy, andeha hikoragna amin'olo agny, comme par hasard olona Andry Rajoelina andeha hikoragnesana agny, fôtony atoa ingahy io magnano tableau ny sarin'Andry Rajoelina agnatin'ny salon nazy, ça veut dire c'est quelqu'un qui appartient à Andry Rajoelina. Hitanao? Zegny mampatanjaka za resaka renseignement volaniko aminareo zegny, a zahako raha jiaby, tous les petits trucs zahako, nareo vola colonel Fanapera nivady, za nizaha video, za mbola tsy nivolagna, za mbola nangala renseignement antsendriky, bon karakory colonel Fanapera, izy nanonga estrade tsy nizahany aby Andry Rajoelina, Andry Rajoelina namadiky loha karaha ty, izy fa lôso colonel Fanapera tagny. Nagnano merci izy, oui izy nagnaboaka ny colonel Fanapera jiaby nagnano merci izy fa izy izy nivolagna raha marigny, non volagniny, za mila raha transparence fô ty tsy hain'ny fitondragna ty magnano raha transparence, ma- comment ça manambotra olo rô, magnaboaka dossier rô, tsisy raha transparence. Fa nivolaniko taminareo tsisy raha transparence, mamitika mavandy le fitondragna ny Andry Rajoelina ndraiky Antsay Christian miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga, mbola ho avy za aminao Mamy Ravatomanga amare agny, fôtony fa maromaro dossier nazoko taminao, fa maromaro, fa maromaro, menace-nao volaniko aminareo zegny tsy jireko, menace-nareo tsy jireko, tout simplement, magnôva raha madio anareo, izy koa tsy tia volagny. Izy koa nareo tsy te critiquer magnova raha madio. Ao tsisy concurrence resaka entreprise, resaka tourisme, tsisy concurrence fôtony nalain'i Mamy Ravatomanga jiaby. Or que izy koa misy concurrence zegny, mais soit mijotso prix soit manonga prix, samby olo mivolagna aminazy alô avy ety anao ta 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 magnano karaha zegny atao hoe concurrence. Ao tsisy concurrence azon'i Mamy Ravatomanga, la vanille vonian'i Mamy Ravatomanga, tu vois. Anareo mivolagna fa Mamy Ravatomanga mbola tsara koa, non jamais. Izy koa entreprise tsisy concurrence zegny, io torogna fo entreprise tsy possible, fôtony izy magnano zay raha tia ataony, izy magnano zay raha tia ataony, tsy mboana amizay olo andeha andeha hiditra ao baka resaka lavania, firy olo ty hiditra agnatin'ny lavania ao, tsy ambalan'i Mamy Ravatomanga volaniko zay, akory tsy mitomagny anareo sambava antalaha jiaby. Aia lavanine ny potehin'i Mamy Ravatomanga tout simplement. Aia député nareo jiaby ah lavani tsy maintsy manonga prix ny lavani akory. Tsy nangigny Jax nareo e? Hein? Donc c'est comme ça. Basta. Ho avy a Nosy Be, io tsika mitandregny nouvelle Nosy Be fa misy raha handalo a Nosy Be ao. Misy raha handalo a Nosy Be fa maro bateau aroe, bateau aroe efa navy ao. Zay mitandregny fo nouvelle. Zay mitandregny fo nouvelle. Ino dian'ny bateau io fa haintsika ndraiky fa tsy maintsy misy volamena fo andeha andesindreo agnatin'ny bateau fa tsy maintsy misy volamena fô, vahoaka amizay mangigny fô, vahoaka mangigny fô, maramila le fôtsify volaniko aminareo, maramila le fôtsify, maramila tokony mitsangana fôtony maramila nagnapetraka rô tsy manjary aby io amy fitondragna io. Hitanareo fa reo tsy manjary mbola ambelanareo continuer nareo fôtony anareo mino lehibenareo mila vôla anareo ndraiky magnano asa maloto lehibenareo mila vôla fo tu vois nareo tsara jireny tsara jireny lehibenareo nareo tu vois depuis quand presque 20 ans de service anao mara anao maramila anao polisy même pas 5 millions FMG karamanao depuis quand ça A! Nagnino anao tsy hangalatra? Nagnino anao tsy hamitoka vahoaka? A! Aleo ataova fo string, ataova fo, ataova fo. Afarananareo jiaby io LGBT agny. Voilà. Bon, zegny tsy ataontsika lava le vidéo tsika. J'espère nazavazava taminareo izy koa misy raha tsy mazava. Alefantsika fo vidéo. Ok, bon week-end à tous. Merci.